mizara roa io andraikitry ny dokotera miaramila io sy ny sampandraraha miaramila eo anivon'ny ministeran'ny fiarovana amin'ny ankapobeny. Eo aloha ny ady atao zay atao hoe ny atsehitra zany sur le terrain hoy ny fitenitsika azy, ary vao nanomboka mihitsy dia efa nandray anjara tamin'izany dokotera miaramila ny amin'ny fiomanana sy ny fiatrehana ary ny fiantranana mba ahafahana manakana ny fiparitahan'izany valanaretina zany. Momba ny hôpitaly miaramila manokana dia manao maka fepetra zay fisakanana ny fidiran'ny valanaretina io eto ampidirana ny hôpitaly, ka ireo fepetra rehetra hidirana amina toerana anankiray na fotodrafitrasa anankiray, ny fitiliana ny hafanana, ny fanasana tanana dia ampiarina eo ambavady sahady fa any amin'ny sampandraraha tsirairay ihany koa dia efa manana ny fomba fanakanany zany mety ho fiparitahan'ny valanaretina zany sampandraraha teknika tsirairay avy. Zay sy zay raha teo koa moa ny antony nahatonga ny hoe rehefa nzay nisy nanomboka olona nanana an'le aretina teto amintsika dia nandray andraikitra ny ministeran'ny fiarovam-pirenena amin'ny nanokanana ireo le atao hoe brigade d'intervention spéciale mba ahafahana mandeha mijery aingana ireo olona manana sotra aretina ireo ka niantso ahafahana mametraka azy sy manasokajy azy ao anatin'ny efa napetraka ny ministeran'ny fahasalamana sy ny fikambanam-be iraisam-pirenena momba ny fahasalamana hoe cas suspect ve sa cas probable ve sa cas confirmé io. Ireny hitantsika amin'ny anao manjery rehetra ireny moa hoe ny isa sy ny atontanisa momba n'izay fitiliana sy fanasokajiana ny marary zay. Ny dokotera miaramila dia sady dokotera ny miaramila, zany hoe dokotera zay nandalo ny fianarana amin'ny maha-dokotera azy izy, fa kosa izy dia nandalo fiofanana manokana mba hahatonga azy ho miaramila, ary indrindrindrindra moa mba hahatonga azy ho manamboninahitra. Ao anatin'izany zany amin'ny andavanandro ny dokotera miaramila na any amin'ny infirmerie any izy na any amin'ny hôpitaly tahaka ny eto Soavinandriana dia miasa tahaka ny dokotera rehetra, mitsabo sy mitily ary manaraka ny fitsaboana izay anantonan'ny olona azy ka andraisana tanana ireo olona ireo. Amin'ny fotoana hafa kosa izay isian'ny amena ara-pahasalamana tahaka izao iainantsika izao dia andeha atao hoe mitombo kokoa izay andraikitra sy adidy amin'ny maha-dokotera miaramila izay, satria amin'ny mahamena azy dia manana andraikitra manokana ny miaramila amin'ny fanatanterahana izay iraka rehetra ampanaovan'ny fanjakana azy, ary satria amena ara-pahasalamana ity dia misehatra manokana zany ny dokotera miaramila amin'ny fandraisana tanana sy ny fifanohanana ary ny fiarah-miasa miaraka amin'ny ministeran'ny fahasalamana amin'ny fanakanana sy ny fandraisana tanana amin'ny ady izay atao amin'ity valanaretina Covid-19 ity.